Tuko, indah tu nafikan Allah, mianda Allah, mianda nama mina Allah yang diten nongjai, diten noza irina nun pula mina tsara entit, diten noza embar nun tante nte tiam tuut. Mianai tuko, mianai bitai sumtang nanten Allah, ufanir tungtet kusi ufanazaban Allah Allah, ba andesanai embar nbebe, siapa nte nalo ni piay makat. Amnar Jesus Christi, vai tentar ganhar o fio fino, né? Não dou para nem fazer isso. Amém. O que Deus te confirma. Reava na manhã. Me tem na debata, zai ela que não me afeta o fio da zonça, o ano fino não é. Amos o fio ando ano lifto, mas facam difto de beijo. Tiara que sendo vacina, tomo de boca no marca do que faz ele. Kalau dia lufar lagi yang terpul menawil, biarlah sahaja terakhir. Biarlah sahaja terakhir. Ufakafakan dia tidak pernah berusun tinggi fiadam sasut. Arkan surat masa. Hari sabtu zaman itu, licara tu punya tau mandi cum fiadam sasut mina demam tercik. Di ufuk pasan itu, di pernah tanam fiadam sasut. Ia wamil fiadam Kristian. Biarlah sahaja terakhir. Aku surut masa nak dia mana? Nafirat saya sedang dengan mat teratur yang menyias. Merasa saya sedang satu visa nak nikelian. Merasa saya sedang satu relakanias. Tanggulun ada mana? Alam langsung tunggu risau. Tenyasa nak kita ilang dengan insta. Refsal. Tenyasa saya sedang kita melayan fafit. Tenutai. Senomasin zalian fafit zal. Bawa fitzal. Dan mesti jisoh, rana lakukan jodiman kali ini itu untuk pelajaran cara fanzakan demand, devisa ni, rera kis, kalian asas seperti orang di fanzakan sikar. Di tantara lagi nanti titur tenti, arak saya berarti nanti tamat seketeu, demresa kalian menandran jisohnya apostol itu tetang, itu untuk fiavin fanzakan land, siapa fakan lulu namun di fanzakan lulu tasun frungun, demeruf sinaretna. Aruh fakori fanaibarut. Rezeketeu, fare faavi tatra tam topun zavatareta vitani. Sini fapenaru natoni iru kiana teiro, iru apostoldo, tena seni topu niarasa satu, niarasa satu kiri uisi. Riavana, amu surta masan diyanu apa niarasa tram firansa satu. Niarasa du, niarasa tsano, niarasa fatata, nkiriyana. Saya boleh merasa satu. Kau cipta rasa satu tanpa guru, kau niat cipta rasa satu tanpa zavadebe, fanas. Amna demam teriak mana? Di mana cintaku? Di as. Sulung datang, faring datang, tanya bodoh, futsi nak demam. Fakulazan di pukul salam, fatsa tur, narendra nak demam, famias sama dekat. Zorit zor, niat as, bau minyak niat mufton, manbeis. Tebalang na isiti, manukatan tana na isiti, tebuklusu isiti, manafunan tava ni tera kitamu na isiti. Alendren ya isiti te mati isiti, manira kan falai ni te ari isiti, ari manakumakari ya mutani isiti. Izande tzande avana, watona de manuta isa nangu manakarwe. Nireki miasa manakaketinu jeso, ari zako miasa. Nessa manhã que eu conto um pouquinho tanto, na detalhe eu sabia tanto fazer mas, minha forma não dava para isso, a minha forma lida na manhã feliz, faz a natureza sempre bem, isso é que está no mundo. Reava, isso que eu me lembro de, eu era uma demanda yes, eu não vou conseguir isso tanto tarde, a devo demanda toda da linha que na primeira estou saindo não vale, yes, yes assim tanto mais. Se nós não demos a gente tomar por nós estamos outro turismo e se queria vana fanatonias amarelinhos é um do cantor te te afafaz o bolão a remeriva te azarçar um terreno faz fantasias o vano não teu ali na angamba sami vano nas co e zero tudo se não queria vana na pena com isso. Nalalu lefan warna yang betul betul tanah biar biar ni betul betul tanah cerni.
Ntaona zireta na tsina na kato tene tsina na lela bayasa ane tangolupka. Tstini ulana manukundesa tene tsina matsundiuli kade ntaona yasa. Ni marena tsini kumiasa fati turumaso tia seru tsuru tamasa. Yana tu faindena amu vitsika. Ni vitsika zay miasa mamorosa manangona foana. Na mifavaratra, na mifaravana. Ary ny apôstôly Paoly aza dia nilaza tamin'ny fiangonana tao Tesalônika manao hoe raha misy tsy mety miasa dia aoka izy tsy hihina. Ry havana, dia raha malala kehitriny fa miasarotra Andriamanitra ny fisarana ny asa fivelomana. Fa ankoatra ny asa fivelomana, ankoatra ny asa fitadiavana, manahoana ny fanoloranao telo isarana andraikitra samihafa ilananao? Manahoana ny alavan'ny lisitry ny asa napetraka ao ho tanterahanao ny diarinao? Misimisy ihany ve sazara fa misy? Inonavy ny soritra asany volavolainao arahina amin'ny andronao avy? Misimisy ihany ve sazara fa misy? Teneo ny tenanao ry havana, manahoana ny fanatanterahanao ny asa ampiandraiketin'ny tomponao eo amin'ny fiainanao, eo amin'ny fanambadianao, eo amin'ny ankohonanao, eo amin'ny fianaranao, eo amin'ny asa mandrarahanao, eo amin'ny mpiaramonina aminao, eo amin'ny firenena ary aty amin'ny fiangonana indrindra koa. Ataonao amin'ny fikelezanay na ve zany? Ataonao amin'ny fo ve? Ataonao amin'ny tsy fimonomonomana ve? Ataonao amin'ny tsy fisarasarana ve? Ataonao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ve? Ataonao voninahitr'Andriamanitra ve? Ka tsy anaovanao rainazy, tsy anaovanao lasa fay, tsy anaovanao lavanamosina, tsy ataonao amin'ny fifanjanana, tsy lozanao mitakarina mamonjy eton'afa? Raha toy izany tokoa no anaovanao ny asa mpandraiketina anao izay tokony ho sahaninao dia tena miasaraka ny sitrapon'Andriamanitra ianao. Ka fantaro fa natao anao ty tenin'ny Tompo ity manao hoe miala sasatra kely ary. Mila miala sasatra ianao, mendrika hiala sasatra ianao, mila tany tombenana ianao, mila fotoana hipetrapetrahana ianao mba hiavozanao amin'ny fahirezana indray, mba hiavozanao amin'ny fahavononana indray, mba hiavozanao amin'ny fahombiazana indray. Ary indray miala sasatra kely. Indray ny afaliana mandretra ny tenin'ny Tompo izay ry havana, ravo ny fo, finaritra ny saina, mirana ny tava, fa ny Tompo ilay mpitarika antsika amin'ny asa, izy indray izao no mibaiko antsika mba hiala sasatra kely. Ilaina izany ny fialan-tsasatra. Raha ilaina ny fialan-tsasatra dia mipetraka ho azy ny fanontaniana manao hoe atao inona ary ny fialan-tsasatra? Inona no mety atao mandritra ny fialan-tsasatra? Raha ho avy tokoa ny fialan-tsasatra izao. Ny fialan-tsasatra ry havana, ny fialamaliana, ny fizahantany, ny fitsangatsanganana ny tendrombohitra, ny fisanginana onjan-dranomasina, izany rehetra izany dia fahasoavanao amin'Andriamanitra mba hahitana ny fidadasiky ny asan'ny tanany sy avoazana amin'ny fiaraha-miasa aminy amin'ny fanitarana ambaindan'ny fanjakana ety amin'izao tontolo izao. Arak'izany, ny fialan-tsasatra dia tsy natao hijanojanonana foana, tsy anaovana rinorinona akory, fa ny fialan-tsasatra dia natao hifanatrehana amin'ny tena samirery mba hahafahana mitodika amin'ny lasan'ny diavola sy ny asan'ny tanterahy mandinika sy mamatafaka ny alahelo sy ny nenina ilana fiononana, mandinika ny ratra ilana fitsaboana, ahafahana manao fifandraisana vaovao, ahafahana mifandray amin'ny hafa amin'nykafaliana sy hitsipo, ahafahana mitany fihavanana ao anatin'ny tsy fitoviana, ahafahana maneho fifankatiavana ao anaty fikoranana madio, ahafahana miray fo ao anaty fitafatafana. Miala sasatra ihany koa mba hitokanana miaraka amin'Andriamanitra ny fonony zaza amin'ny fonony zanak'Andriamanitra. Izy ny malalantsika mihoatra lavitra noho ny hafantarantsika ny tenantsika. Izy ny loharanom-piaina sy loharanom-pitiavana izay anytokana mamelona sy manadio ny tena manontolo hatrany amin'ny feo fieritreretana. Ka mibitsika mangina ao anaty manao hoe efa niantso ny anaranao aho, ay ianao. Eny, malala eo masoko ianao ary tiako ianao. Izy ny tompon'ny tantara fa Andriamanitra ny lasa sy ny ankehitriny ary no avy izy ka aza metahana ny fitokisana sy ny fanantenana rehetra. Miala sasatra koa mba hamelanan'Andriamanitra hanamboatra ny fo ho tany lolaka imonjehatra ny vonon'ny filazantsara, hamelana azy hanala ny vato miafina
manakana tenandriamanitra tsy ompaka ao anaty amerana azy anokotra ny tsirony ny fiahiny zao fiainana izao mba tsy angeja na anepotra ny tenandriamanitra tsy asany tenantsika amerana azy keo amafy ny vony fanjakan'ny lanitra ao anaty amin'ny fotoana mahatoy ny tenantsika amin'ny fotoana analavelantsika ny tabataba sy ny korotan'izao tontolo izao fa ny fanjakan'andriamanitra ho ny tompo dia tahaka ny lehilahy mamafy vo amin'ny tany ka matoy sy mahatsaro isan'alina sisan'andro ary ny vody mitsimoka karahiry ary ny tany mahavokatra ho azy ary mbola miala sasatra ihany koa mba andehanana ty amin'ny tempon'andriamanitra na aiza na aiza toerana hialana sasatra fiavana ny zanak'andriamanitra dia natsiaro an-trano ny andro sabata amin'ny masina azy ka faly mamonjy fiangonana hijeriny fahasoavan'i jehovah sy andinika ny tempoliny ary iopy sy hijery azy fa raha ny tsikirity azy hoy ny korahito amin'ny bokon'ny salamo raha ny tsikirity sy ny sidisidina azy mifidy anao ny tranony mifidy anao ny akany ametrahany zanany ao amin'ny alitaran'i jehovah ray mandeha dia misy vorona tonga tety akety amin'ny alitara raha ireny vorona ireny azy faly ametraka ny trano sy ny zanany ao amin'ny alitaran'i jehovah maika fa isika tsy atsary sambatra ve isika mankatihatra amin'andriamanitra amin'ny fotoana izay omen'andriamanitra tsika ilana sasatra farany na dia manaraka ny asa ihany aza ny laharany fialan-tsasatra araka ny voalaza teo dia manana toerana lehibe eo amin'ny fiainana kristiana amin'ny fialan-tsasatra elipa aminany araka ny vaky tenynesintsika teo rehefa reraka loatra noho ny amafy ny asa nysahana rehefa reraka loatra noho ny fifofony jezebela vadin'ny ahaba mpanjakany ainy dia nandositra tany anefitra ka nanatatra tamin'andriamanitra mba hoesoviny ny ainy vonoy a vonoy a tsy namono azy anefa andriamanitra fa nanela azy hiala sasatra kosa hiala sasatra teo ambanin'ny anjavidy anankiray tena nome toromaso tena ntsasatra azy ary av eo tena mahananina azy zany fialatsasatra nomen'andriamanitra azy zany no nahazo nyhery ka nahafahana noho ny asa nandritin'ny fotoana maro indray ambara-pahatondran'ny fotoana zay nampakarin'andriamanitra azy velona tany andranitra tamin'ny alalan'ny kalesy hafo sy ny soavaly hafo riavana malala ny fialatsasatra nomen'andriamanitra dia miasa nomeherin'ny olony mba hahafahany manatotosatra amin'ny faran'ny asa tsara izay namboan'andriamanitra raha teo mba andehanany eo aminy koa ianao riavana manova fialatsasatra tsara arak'izay omenin'ny tompo anao manomboka rapitso aza miady varotra ny amin'izany fa andriamanitra no mahalala ny olo ny fialatsasatra tokony ho anao av eo dia mivonoana indray anoho ny asa efa nalany ataona fa isika ho ny tompo dia tsy maintsy manao ny asa an'izay naniraka raha mbola atoandro avy ny alina ka tsy mahazo ny asa ny olona fa ho avy tokoa mantsy ny alina viavana amin'izay fotoan'izay dia marina anao hoe tsy hisitrako izao tsy hisitrako izao tsy afaka hakasitraka ny fandaran'andriamanitra satria tsy nahinanaja tsy nahisahanariky ny tokony ho izy ny asa tsara namboarin'andriamanitra atao viavana iolombelona dia tsy misarasara amin'ndaza fa sambatra aminay sambatra ny velona sambatra ny velonay ny tenin'andriamanitra kosa dia manambara amintsika hoe sambatra ny maty eny sambatra ny maty dia izay maty eo amin'ny tompo fa mitsaka amin'izay sasarana izy fa miala sasatra izy ary ny asany manaraka azy tsarovo ry avana fa rehefa ho avy ny alina ka tsy afaka hiasa intsony ianao dia homen'andriamanitra anao ny fialan-tsasatra feno fahasambarana mandrakizay raha niasa tsara ianao talohan'ny avin'ny alina ary amin'izany dia anaraka anao avokoa ny asa rehetra nataonao ho an'ny tompo anaraka anao avokoa ny asa rehetra nataonao ho an'ny hafa tamin'ny anaran'ny tompo na ny fitiavana na ny zotompo na ny faharetana nasehonao na ny fotoana lany nijoronao vavolombelona na ny herinany nitorinao ny filazantsara na ny vola mampananana laninao isanana ny asan'andriamanitra na nyvavaka nasandratrosy ny ranomasona rotsaka ao mba hitondra namavaka ny namanao eo amin'ny tompo izany rehetra izany dia tsy misy adinoina fa anaraka anao anany fitoerany namboarin'i jesosy anao ao an-tranony ray avoko
ary zany rehetra zany dia fantara fa andraisanao mivavaka ity lehibe avokoa. Fa amin'izany fotoana raisanao ny fitsarana faran'izany dia andeha tompo ianao anao aminao hoe aitsika ty teny ity mbay raha tsikavanony tsara izany ry mpanompo tsara sady mahatoky na toky tamin'ny kely ianao dia ho teny hoeko mpanapaka anybe midira amin'ny fifalianany tomponao, midira amin'ny fitsaranao menon'ny tomponao, midira amin'ny fialan-tsasatra nomban'ny tompo ho anao. Zay manatsofina hita miaino aoka izy ihany zalazay ny fanahy ny fiangonana. Amen. Mm-hmm.